tonga soa eto apahitra lambo ry zareo a, eto a no vavahady miditra izany apahitra lambo zany zay mbola tazantsika mandraka kehitrizy. Apahitra lambo araka nefa nambara tamintsika ombeny omby eny a, fa de nafantarana ny anarana hoe omby raha jamoka no anarany tamin'izany fotoana izany, sanatria manao reny omby akory fa ny zava-misy no hotantaraina sy holazaina. Tsolava safary a tompokilasy tompokovavy, fa dia atolotra ny araba ombampira ritsoa ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandarana, na isika any amin'ny faritra zany na isika eto andrenivohitra. Araka ny fanampanantenananao ary ho aty apahitra lambo sika ho an'ny anio ko manasantsika anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Eo ambanesana nanambotra biby no misy ity toerana antsoina hoe apahitra lambo ity, 5 kilometatra miala andrenivohitra i Madagasikara manaraky ny lalam-pirenena fahatelo iny a no misy anapahitra lambo. Eo amin'ny PK24 ahitana ity tsangam-bato lehibe iray ity no mivelomentsinanana mandeha 1 kilometatra raha hiazo anapahitra lambo. Avy amin'ny hoe fahitra sy ny hoe ralambo a no nevininy hoe apahitra lambo, avy amin'ilay arena lehibe ho an'ny malagasy no sady tsy afaka amin'ny kolontsaina malagasy zay tsy inona fa ny omby ihany koa na apahitra lambo anapahitra lambo. Samy avy amin'io omby ho avokoa na ny heviny voalohany na ny heviny faharoa na tonga ny anaran'ity toerany ity. Teto amin'ity toerany ity a no naraikitra ny anaran'io biby ray io omby raha mbola jamoka no anarany tany aloha. Tsy afa-misaraka amin'ny tantara ihany koa eto raha lambo ka ny heviny voalohany na tonga ny hoe apahitra lambo a dia avy amin'ny fifandraisana nisy teo amin'ny andrenampon'ny Merina sy ralambo. Ralambo no iraka ny andrenampon'ny Merina zay araka ny tantara mitondra ny jamoka, jamoka satria ny jamoka ny anaran'ny omby taloha, dia ireo zany a nampidenina teto satria milohany zany retretra zany dia nanao ny adivory lalina manodidina ralambo, ary misy vavady zay vato no vavady no vavady mitanio akamory io. Rehefa nandroaka ny omby ny menakely zay mpanompo ny ralambo dia nampidirina tamin'ny vavady vato ny jamoka. Tamin'izany fotoana izany dia nifandihitra ny menakely zay nandroakan'ireo omby ireo ny hoe tsy omby io i ralambo, nefa dia niteny hoe ampidiro aloha. Dia mifandihitra teo kango rehefa nampidirina ilay jamoka dia tafiditra ilay ombona, dia faran'izay ngezy indrindra ary dia tafiditra atao daholy. Dia niteny ralambo hoe ahoana ary ny tafiditra, nefa nareo manao hoe tsy tafiditra, dia hoe tafiditra. Dia ateo zany a tafiditra daholy ilay jamoka, ary dia nanaovany vala tao anatiny io ady vorobe io. Dia teo no nahatonga n'ilay anaran'ilay jamoka tsy natao jamoka intsony fa nivolena anarana natao hoe omby, satria ny fampanontany zareo hoe omby sa tsy omby, dia omby e. Taorinina fantarana fa fihinana ny omby nandritry ny dian-dra lambo ny ainga vehina lasory ifindramonina eny ambotra biby kosa no hevin'ny faharoa, mbola jamoka ihany koa no anaran'ny omby tamin'izany fa teto vao hoe omby. Vaventy dia vaventy ny omby tamin'izany fotoanandro izany. Nahita izany ralambo dia naniraka ireo mpanompony a ka hoe mba misambora hoe amin'ireny ry zalahy a ary andao andramana, fa angeza dia angeza ilay izy ka sao dia fihinana somasoa ihany. Dia nitanterahany reto mpanompo izany iraky ralambo izany a ka nandramana soma tsara, nandrahoina, novonoina dia nandrahoina ary nohanina izany omby izany, ka dia hitany reto mpanompo reto ary natao nitatitra tamin'ny mpanjaka fa dia matsiro dia matsiro ilay omby. Teo ralambo dia nanapa-kevitra namory vahoaka ny hoe manomboka izao dia andeha ompitsika ireto fa tena fihinana ary tena matsiro, ka dia ampidiro ao amin'ilay fahitra avokoa izy rehetra.
dia nasesika nasesika natao mihitsy izay ananana azy be dia be satria matsiro ilay zavatra ary ataovy ao izay omby ao anatin'ny fahitra io. Dia anisany nanampy ny anarana hoe omby a izany fahitandra lampo fa fihinana ny omby a tamin'izany fotoana izany. Eo ambany andrefanytanàna no misy ilay fahitra na mpahidra lambo na mpahidra lambo. Tena lehibe tokoa ity fahitra ity raha ny fahitana azy. Ity mbola tazana eto ity no vavahady niditra tato tamin'izany. Mbola tazana ihany koa ny ady vory izay natao fiarovana ny fahitra. Dieto ity kosa ilay tsangam-bato nanamarina ny fisiana mpahidra lampo. Mikasika ireo vohitra mandrafitra na mpahidra lampo kosa indray dia ao izany hoe ankamboro izany. Toerana malalaka manoloana ny fahitra izay famorinan'ny olona sy famorinan'ny omby azo tamin'izany ity no antsoina hoe ankamory. Eo andrefana ankamory kosa no misy anamboidava. Mbola hita ho ankamory sy amboidava kosa ireo tamboho fiarovana ny tanàna. Rehefa namiala avy eo Ambohidava dia tonga eo amin'ilay toerana antsoina hoe fiadanana. Niadana tamin'ny fambolina sy ny fiompiana ny mponina tao amin'ity toerana ity ka izay no naraikitra ny hoe fiadanana. Eo ihany koa ilay hoe ambohitra kely izay vohitra kely araka ny anarany tokoa. Eo anilana ambohitra kely kosa no misy anaparafara. Nisy olona iray izay narary elabe tao amin'izany tanàna antsoina hoe aparafara izany. Noho ny firaisakinany mponina dia nanampy io le olona izay narary ela io ny mpiray tanàna taminy, ka dia isaky ny simba ny farafara noho ny aretina izay nahazo an'ity olo ity tsy afaka nitsangana teo am-pandriana, dia manolo ny farafara natoriany ny mponina iray tanàna anehoana izany firaisakina izany. Ary noho ny maty ilay rangazay narary ela dia feno farafara teo amin'ny manodidina izany tranony izany, ka izany no nahatonga ny anara toerana hoe amparafara. Mbola vohitra eto mpahidra lambo ihany koa ilay hoe ambalamanga. Ao avaratry fiadanana no misy anambalamanga izay nisy manga maniry marobe. Titsangam-bato lehibe manamorona ny lalam-pirenena fahatelo ity kosa natonga ilay toerana hoe ambato andriamangalanitra. Mirefy metatra sasany avon'io vato ary milevona eo amin'ny 3 metatra. Rehefa voatsangana ny fokon'olona ny tsangam-bato dia ny faniana ny akatra ny lahilahy, ka andriamatoarandrino izany no tafakatra voalohany indrindra rehefa nonanontaniana i olona io amin'izay zavatra tazany teny amin'ny tenany. Dia erandria dia namaly izy ny hoe manga ny lanitra. Izany no nahatonga ny hoe ambato andriamangalanitra. Misy antsoa nefa ny milaza fa toromarika ho an'ny
mpanarato tonga ny famantarana io filien'ny sangam-bato io ny vavady na paidra lambo. Afantarana an-tanàna paidra lambo ihany koa ny fiangonana miorina ao an-toerana. Fiangonana nampifandray ny tantaran'ity tanàna ity amin'ny Namboto fahitra. Fony andron'ny LMS dia tsy nisy fiangonana tamin'izany fotoana izany teto paidra lambo fa tany amin'ny toerana iray izay 5 kilometatra manaraka ny arabe ny RN3 iny no misy ny tanàna Namboto fahitra izay nisy ny fiangonana izay niangonany mponina tetỳ amin'ny paidra lambo. Noho ny alavira toerana dia nangatatsodrano tamin'ny ray aman-dreny tao amin'izany fiangonana Namboto fahitra izany ny mponina tetỳ paidra lambo mba hanorina fiangonana etỳ an-tanàna satria dia lavitra tokoa ny elanela tany. Dia nahazo tsodrano somary tsara ary dia niorina ny fiangonana tetỳ paidra lambo famonjena tamin'ny taona 1978. Izany koa ny martira teto Namboto fahitra tamina nintsehana ny fivavahana kristianina. Raha nikasika ny mponina kosa indray, nantsoina hoe mpiandry vodivondra napetraka rahalambo teto no izy nonona teny Ambotra Biby fa fametrahan'ny ombony fotsiny teto. Nisy ihany koa ny mponina hafa teto ka anisan'ny olom-panjakana ambony nonona teto izany governora Ramambazafy izany. Amin'izao fotoan'izao kosa isan'ireo fokontany andrafitra ny kômunina vaovao Namboto Biby paidra lambo eo amin'ny ara-panjakana. Tena maliny ilay tanàna e, ilay tantarany ihany koa tena nahitantsika azy teo fa dia manana maizy azy a. Satry foana niaraka nefa atreto ihany koa no fotoana afaka niarahantsika ho an'ny androany a, ka dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra ho mba mpankasitrahana tompoko vavy sy tompoko lahy ary mamy ny fotoananao izay amin'ny herinany toy izao indray. Veloma tompoko.